Maro ny fomba azo entina manamarika ny fetin'ireny, misy ny safidy ny hanome tolotra, misy ihany koa anefa ny hanamarika izany ary efa nanamarika izany ihany koa tamin'ny alalan'ny vavaka sy ny fitrotronam-bavaka ny fiainan'ireny mpianakaviana no tanterahana androany ary ny Wisdom for Women andiany faharoa hetsika lehibe iray izy ity natao ifaneraseran'ny samy vehivavy eo ihany koa ny fitondrana-bavaka tapoka avao. Wisdom for Women zany deuxième édition no atao tanterahana eto amin'le pavé amin'ity androany ity. Zany hoe Wisdom for Women zany dia fahendrena ho an'ny vehivavy. Zany hoe fahendren'Andriamanitra izay napetraka Andriamanitra tao anatin'ny vehivavy tamin'ny alalan'ny fandraisany an'i Jesosy Kristy ho tonga sy mpamonjy ny fiainana. Le safidy androany aloha tena nisy antony manokana satria miresaka vehivavy tsika dia mialohan'ny fetin'ireny dia tianay manolotra cadeau mihoatra noho ny cadeau rehetrarehetra ho an'ireny rehetrarehetra ary ho an'ny vehivavy rehetrarehetra ihany koa. Tsy voatery hoe fetin'ireny foana ireny vao hiaina tanteraka ao anatin'ilay hoe planin'Andriamanitra ho an'ny fiainana fa isan'andro isan'andro izy dia tokony handeha amin'izany raha tena tonga saina izy fa nandray an'i Jesosy Kristy ho tonga sy mpamonjy ny fiainana dia afaka miaina fiainana tonga lafatra tsara indrindra ary feno voninahitra Andriamanitra. Dia ny hafatra ho an'ireny dia tena hoe misaoran'Andriamanitra fa reny ianao fa nyreny ny vehivavy dia manana planina manokana ho an'ny vehivavy Andriamanitra dia izay manasanao anatin'izany raha hoe mbola tsy tonga taty amin'ny Wisdom ianao ahafantaranao hoe inona ilay planin'Andriamanitra ahafahanao mandeha amin'izay planina tsara indrindra izay.